Nandritra izay 58 taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara izay dia krizy politika maro nifandimby nanakana hatrany ny fandrosoana nandrandraina efa ela. Isan'ny fototra iray iavian'ireo krizy ireo ny tsy fisian'olo-marina mitondra ny firenena, fanovana lalam-panorenana ho amin'izay mampety ny mpitondra, fanondranana an-tsokosoko ny harenam-pirenena, kolikoly, tsy maty manota, fanaovana ambanin-javatra ny vahoaka, fiarovana ny tombontsoan'olom-bitsy sy ny vahiny, izany no fomba fanaon'ireo mpitondra sy mpanao politika teto hatramin'izay. Ny fananan'ny firenena olo-marina eo amin'ny fitondrana anefa dia hirika iray hahatongavan'ny firenena amin'ny fampandrosoana maharitra, fizakan-tenan'ny vahoaka, fanomezan-danja ny tanora sy ny vehivavy ary ny fampanjakana ny tany tan-dalàna. Koa aminao ary, inona no atao hoe olo-marina? Ny olo-marina amiko dia olona manana hasina, olona manana saina, olona manana fo ary olona manam-panahy. Amiko kosa ny olo-marina dia manaja ny fahasamihafana ary miasa ao anatin'ny mangarahara. Aminakahy ndraiky olo-marina, olo tsy voavidim-bola ary mitagna tsara ny tegna naboakany. Tsy manao ampihimamba ny volam-bahoaka sy ny harem-pirenena. Izay amiko no atao hoe olo-marina. Ny olo-marina amiko dia olona miaro ny tombontsoam-pirenena amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelany. Satria Madagasikara tanin-janaka, olo-marina amiko dia olona vonona hiaro ny tombontsoan'ny taranaka fara aman-dimby. Olo-marina ve? Olona mandala ny rariny sy ny hitsiny ary mikatsaka hatrany ny tombontsoa iombonana. Olo-marina, olona mampivondrona, mahay mihaino ny vahoaka ary manana fahasahiana amin'ny fanapahan-kevitra. Aminah ny olo marigny, olo mandiniky raha mahatsara vahoaka jiaby fô tsy raha mahatsara azy araiky fôgna. Ary olo tegna mitondra fandrosoagna amintsika jiaby. Koa ankehitriny ary, manan-danja ny safidinao. Am-pelatananao ny hoavin'i Madagasikara sy ny taranaka fara aman-dimby. Efao ny adidinao ka fidio izay olona hitanao fa afaka hampandroso sy hanarina an'i Madagasikara efa latsaka an-katerena. Aza mora fitahina amin'ny tolotra madinidinika fa olo-marina hitondra fampivoarana maharitra ho anao sy ny firenena no safidio. Izaho hifidy olo-marina, andao isika hifidy olo-marina. Izahay hifidy olo-marina.